miaraka amin'ny Président Marc Ravalomanana izay manolo-tena sy inoanay fa iraka ho Andriamanitra hanatanteraka izany eto amin'ity Nosy malalana ity. Ny lalan'ny fifidianana no nosafidianay ahatongavana ao amin'izany. Ianao Andriamanitra ny Tompon'ny fahefana. Koa mitalaho aminao izahay, ny hainoanao ny fangatahanay, ny hanomezanao izany azy, amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Fantatrao koa nefa fa misy asan'ny maizina mila handrakotra ity firenena ity. Tsaroana hitondra fa tamin'ny faharianan'izao tontolo izao, raha mbola nandrakotra izao tontolo izao ny aizina, dia ny teninao no nampisy ny mazava. Koa izany teninao izany, Tompo ô, no angatahanay ho ambara aminay, handroaka ny aizina ary hampisy fahazavana ao am-ponay hipaka amin'ity firenena ity. Dia amin'ny anaran'i Jesoa Kristy sy ny asan'ny Fanahy Masina no angatahanay sy anandratanay izany vavaka izany. Amen. Izao teny izao no averina ho antsika indray, avy ao amin'ny Salamo faha-66, ny andininy faha-12 manao hoe, Efa nampandeha ny olona hanitsaka ny lohanay Ianao. Nandeha namaky ny afo sy ny rano izahay, fa nitondra anay nivoaka ho amin'ny fitahiana mahatretrika Ianao. Tsy hitory teny izahay fa hampahatsiaro fotsiny hoe taona marobe isika no azo lazaina hoe efa nitsahan'ny olona tokoa ny lohan'ny vahoaka Malagasy. Tonga izao ny fotoana hamoahan'Andriamanitra antsika amin'ny fitahiana mahatretrika, koa mitsangàna mandray andraikitra, mandehana mifidy. Izay ihany no hafatra fa dia hifidintsika ary samia mivavaka. Président Marc Ravalomanana dia olona mivavaka, dia tsika rehetra ihany koa hivavaka tsara, hivavaka mafy mba handresintsika ary ho fitahiana mahatretrika tokoa ny hivoahantsika amin'ny alarobia ho avy izao. Alarobia tsy miverina io a, dia fandresena tsy miverina io a, sans appel ny fandresena rehefa miaraka amin'i Jesoa Kristy isika. Misaotra tompoko, mahereza. Hivavaka isika ry havana. Andriamanitro ô, tokana ny fangatahanay aminao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Dia ny hanekenao ny hananganana indray ny rava teto amin'ity firenena ity. Mba hahatanteraka izany, Tompo ô, angatahanay ny hahatonga ho filoham-pirenena indray ny filoha Marc Ravalomanana, izay efa nozahanao toetra ary koa efa nanehoanao zava-mahagaga teo amin'ny fiainany sy ny fiainan'ny fianakaviany ary ny fiainan'ity firenenana ity. Mitalaho aminao izahay, ary ataonay an-dranomaso aminao ny hahatanteraka izany. Indrindra, efa nampanantena famonjena ho anay tamin'ny alalan'i Jesoa Kristy Ianao, ka tsy tongatonga ho azy ny laharana faha-25 sy ny vanim-potoana natanterahana ny fifidianana ankehitriny. Fa inoanay fa fandaminana ao Andriamanitra. Aoka ianao no hiasa hahatanteraka izany. Arovy. Ary ny sandrinao mahery no angatahanay hiaro azy menakavy, hiaro ny safidin'ny Malagasy ary koa. izay rehetra manana andraikitra amin'ny fanatanterahana izao fifidianana izao. Tompo ô, ny fahamarinana avy Aminao, izay tsy azon'izao tontolo izao afenina na ho takonana, no ataovy mibaribary ho re tany ho ren-danitra, ho hitan'izao tontolo izao fa misy olona ombanao eto amin'ity firenena ity. Ampitraka azy, ampody indray ny hasiny amin'ny maha firenena nofidinao azy. Izany vavaka izany, italahoanay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy, Ilay efa nampianatra anay sy nampiombona anay hivavaka manao hoe, Rainay izay any an-danitra, hohamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay ho amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Apetrakitsika eo am-pelatananao ny ho avintsika rehetra sy ny ho avan'ny firenena. Enga anie ka homba Anao Jeso ny hira FFPM laharana faha 731. Andininy voalohany sy ny fahefatra. Ao mihira mafy tsika rehetra fa haintsika rehetra io a. Hira ecumenika ihany koa io. Enga anie ka homba anao Jesoa. Enga anie ka homba anao Jesoa. Hanadio sy hanazava. Hampahery lalandava. Hampahery lalandava. Enga anie ka homba anao Jesoa. Enga anie ka homba anao. Tsangano ny tanana toy ny mitsodrano tsika rehetra. Homba anao Jeso, homba anao anie Jeso, homba anao, homba anao, ah, homba anao Jeso. Ye ka ne ka homba anao Jeso. Raha mitolona ady sarotra. Raha mitolona ady sarotra. Matokia fa tsy ho rery, toky fa tsy ho irery. Homba anao Jeso mahery, homba anao Jeso mahery. Homba anao tsy miady varotra, homba anao tsy miady varotra. Homba anao, homba anao, homba anao, any Jeso, homba anao, homba anao. Ombana Jeso Enga anie ka ombana Jeso. Raiso ny tsodrano maranana izao fampivavahana izao, ary ny fiadanan'Andriamanitra, izay mihoatra noho ny fahalalana rehetra, hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo amin'ny teny sy ny asa tsara rehetra mandra-pihavin'i Jesoa Kristy Tompontsika izay Tompon'ny fandresena. Ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Mirary soa antsika rehetra tompoko ô! Isa. Mbola be dia be ny artiste ao, atsangano tanana izay mbola vonona.